Dia mbola faly miarabanareo indray ry zareo amin'ity troisième partie antsika ity androantsika dia resaka momba ny contour zany. Contour amin'ny photo filtre. Dia anona zany tsy ho lava resaka intsony ahako fa zao fotsiny ry zareo raha mba manana fotoana kely nareo dia mba klikeo eo amin'ny s'abonner raha ohatra hoe mba nahafinaritra anareo ireny tuto anankiroa efa lasan'ireny zay mialatsiny fa somary badalela kely ry zareo dia ndao amin'izay hiditra ao anatin'ny anona. Ny anona moa zany ny anonantsika androany dia manana ity sariny bob ity ahako alefako amin'ny description io dia raha tianareo dia io ny aranareo tsy forcé fa afaka maka image sidinareo nareo na image amin'ny ordi-anareo dia principe mitovy ihany amin'ny zavatra ataontsika eto. Dia zao arany ity le efa mivoaka eto amin'ny photo filtre aiza ny dossier amin'ny bob. Raha ohatra hoe ampiditra sary amin'ny photo filtre nareo dia alainareo fotsiny le sary iny dia batainareo clic droite mainto ny havana dia batainareo amin'ilay faritra gris gris dia zay. Dia eo amin'izay zany tsika dia io fa tonga le sary. Dia izaho moa zany ny zafady ny anako ny souris zany mitapitapy le scroll io le hitanareo le boribory le ahodikodina enareo maneny zany io. Dia du coup tsy dia mandeha tsara le izy dia zoom zany tsy dia afaka nampiasa foana hatramin'izao fa ny important rehefa anao contourna sary nareo dia mila cadrer daholo le zone ray manontolo na le zone tianareo alaina. Ohatra ny hoe lohan'ny bob fotsiny zany tianareo alaina dia au moins zany tokony ohatrohatran'izao tsy maintsy cadrer daholo le zone tianareo asorina. Fa ny antsika tonga dia bataintsika ray manontolo le izy ka mifika fotsiny raha tsy mandeha ohatran'ny anany ny souris anareo dia cliquenareo eto amin'ity midiny ity dia misy hoe auto io. Rehefa ataonareo auto izy dia cadrer daholo le zone ray manontolo. Rehefa anao anina contour dia ity ny option kitihanareo maketinareo dia misy an'ity lasso ity cliquenareo amin'ny lasso dia mivadika ohatran'izao ny ananareo ny souris anareo dia ity ataoko ohatr'izay dia eto amin'izay zany tsika ilay mbola afaka atao auto dia zaika miakatra 41 zany. Dia nareo zany rehefa mampiasa an'ity sy lasso ity dia mikitika clic droite dia alefanareo ny détour le zavatra tianareo alaina. Dia io fotsiny tsy azonareo ohatra ny hoe aka-pause kely rangafa eto dia hijanona hoe afotsitrareo tampoka zany fa manjary iny zone fotsiny no azo. Fa le izany système-ny manomboka nareo dia tsy maintsy ohatra ny hoe mainga entinareo hoe mainga eto amin'ity dia tsy maintsy miverina eo amin'ny point io nareo vao mahazo mamotsitra ny clic droite nareo. Somary mila précision kely zany eto amin'ity resaka amin'ity miaratsiny raha somary tsy dia précis amin'ity vidéo ity fa à titre na tuto izy bien sûr esahako atao farak'izay précis possible ihany dia ny tsara rehefa manao an'ilay contour koa nareo tsy maninona raha ohatra hoe somary misy midéborde kely tsotra fotsiny antony afaka gomina manko izay midéborde avy eo ohatra ny hoe tena manao asa somary mila précision zany nareo dia aza rarahina be loatra le ana iny le ohatra ny hoe misy midéborde reny fa feo gomina fotsiny izy rehefa eo alefa mbola ho atoroko anareo zay dia ny antony nakako amin'ny bob koa moa zany somary tsy dia compliqué le izy satria somary carré carré rectangle ny lohany ay moa bob square carré ny dikany square bob l'éponge zany carré eo fa tsy rectangle. Dia lasa misy cours d'anglais tampoka ao anatin'ilay tuto ana informatique resaka image zafady dia aza dina ry zareo no misabone dia anona koa ny conseilleko anareo raha mampiasa ordi portable ohatra anazy ao nareo dia aza mampiasa an'ilay ampovoany io mampiasa souris tsy vitanareo manao anazy amin'ilay ina moa amin'ilay souris centrale io sarotra be manao azy amin'io sary any amin'ny souris mbola cool ihany indrindra hoe manana portrait ana olona nareo no asorina ohatrany hoe na ohatra ny dessin animé hoe ny endriky Naruto ny afindranareo fa nisy tsy nety fa bon mialatsina ry zareo dia zay une fois zany vita le contour dia copienareo le izy ny ataoko contrôle C na ihany koa clic droite dia copier azafady clic gauche
clic gauche ilay nataontsika iray manontolo teo fa tsy clic droite tamin'ilay copie vao tonga saina dia amorona calque vaovaotsika hitanareo tamin'ny vidéo teo aloha teo any fa manao calque nouveau dia nouveau dia vierge dia bon conservetsika ihany igny tsisy ninona kitihana dia ataontsika misy couleur le calque ka ataontsika hoe à fond bon ataontsika hoe à fond blanc ohatra aloha igny zany misy calque à fond blanc dia eto amin'ity calque ity tsy forcé hoe à fond blanc foana io fa ohatrany hoe alaintsika ity amin'ity orange ity dia solointsika ny lokony maka an'ity outil de remplissage ity dia solointsika ho lasa orange ohatr'izao zany ilay calque ary toa lasa ratsy tarehy zany calque zany dia colentsika amin'izay ilay izy contrôle V ay moa miala tsiny ry zareo fa tsy forcé nanao calque kay fa nanao coller fotsiny dia efa mipetaka ilay izy du coup zany ity calque ity tsy ho ampiasaintsika dia bon atitrana vidéo ty moa zany dia fahoaka aloha bon ilaintsika ihany ilay izy satria bon kaloha ary alamiko kely ilay idéako fa manjary tsy milamina ity calque ity ny tiako atoroanareo koa fa mbola tsy niteneko hatramin'izay raha ohatra hoe miasa amina calque anako ohatra hoe ataoko hoe folo nareo dia ireo folo ireo sûrement tsy miasa en même temps fotrany hoe misy ilainareo dia misy tsy ilainareo dia fanaovana izay izay anafinana izay tsy ilaina manao clic droite nareo dia le visible ity décochenareo asorinareo igny zany hitanareo raha mamaky avy aty ambony zany tokony mahita sary Bob l'éponge dia le calque orange zay vao tonga ao amin'ny fond nefa moa ohatrany hoe tsy ilaintsika le calque orange dia misy soratra hoe sarina maso coché dia lasa tsy visible ilay izy fa bon miasa amin'iny moa zany tsika dia iny no décochentsika dia ny ataontsika eto amin'izay dia anina fotsiny igome reny partie anina reny tsika ataoko auto ihany moa zany ty misangezangeza kokoa dia igome an'le partie mihoatra reny tsika dia raha igome any reny tsika dia atao amin'ny calque 2 zao tsika miasa du coup raha manao goma zany aloha ataoko hitanareo mihitsy goma atao fotsifotsy ty vao mety raha anao goma ako dia tsy miala ty ambadika ity dia raha ohatra hoe eto indray mikitika ka mikitika eto dia miala ilay izy satria amin'ny calque 1 miasa contrôle Z moa zany dia ny goma dia le goma ataoko maka loko amin'ity ataoko mitovy loko amin'ity zany le goma amin'izay tonga dia mivady amin'le couleur ambany ilay izy dia kitika eo amin'ny goma ako dia hitanareo igny goma dia azafady fa diso calque kay ako contrôle Z ao miala tsiny mbola teo amin'ny calque 1 fa eo amin'ny calque 2 amin'izay ako dia goma iny bon miala tsiny aminareo koa mety tsy ho gomako tsara hatramin'ny farany ity zany fa titrana anina isa gomina rapide fotsiny dia manome an'izay torohevitra farany tokony ilainareo ako izay fotsiny zany raha résumena rehefa manao anina dia mila mahay mampiasa calque tsara aloha manana calque telo tsika ireo ny anarantsika vaovao tamin'ity vidéo ity hoe ahoana fomba fanafenana calque anankiray rehefa mbola tsy ampiasaina aloha ilay izy dia ahoana no fampiasana le goma midika tenena amin'ilay ahoana fampiasana le goma ohatrany hoe ity zao fotsy misy an'ilay fotsifotsy midéborde reny tsy ilaintsika nefa ny fondntsika orange dia tsy maintsy nalaina tamin'ny pipette aloha zany ny lokon'ilay orange izay tsika vao afaka nanagoma ilay izy satria ilay pipette zany no fond atsika azonareo ngamba ilay tiako tenenina dia raha ohatra ny tena mila travail de précision nareo dia afaka manisy zoom ihany ohatra ny hoe 50 75 dia ity le déplacement amin'izay zay vao niasa dia mikitika eo amin'ny gomme dia ny gomme koa raha mbola tena mila précision dia afaka atao kely hatramin'ny ngeza zao ataoko somary ngezangeza ity ohatra hoe tsy dia mila précision eto dia zay zao fa miala contrôle Z mialaala ihany igny dia mety mety somary accéléré kely amin'izay mba manomboka eto amin'ny montage dia ampisehoko anareo ny valiny rehefa avy eo
matetika tamin'ny izaho mbola kelikely a dia efa tsy photoshop no nampiasaiko tamin'ny mbola kely, tsy photofiltre fa nampiasa paint, dia manana le sarina photo de famille ireny dia le afa madika ny endrik'ilay olona. Amin'ny photofiltre moa zany hitako hoe mora kokoa manao an'izay raha ohatra ny hoe vao mianatra nareo dia afaka ataonareo koa izay fa membe nareo avy eo mijery an'ilay izy. Dia eto dia tsara mihitsy iny a rehefa manao ohatra resaka traitement d'image ohatra izao a, rehefa mampiasa souris tsara, satria tena mijaly nareo rehefa manao an'ilay manala an'ilay anina, manala an'ilay mihoatra ohatra ireny satria mila précision be ilay izy. Dia du coup tsy ny souris rehetra manana ohatran'ny hoe tsy confortable amin'ny tanana zany e, azonareo angamba ilay tiako tenenina ho an'izay tsy manana souris tsara mijery an'ity tuto ty. Dia mety ratsy be angamba ny feoko satria ho accéléreko ilay ho accéléreko ty anaty anina fa tsy voavelako ela be ohatran'izao a, fa tsy maintsy accéléreko ty zavatra ataoko ty manjary mandany fotoana be. Dia mety tsisy inona ho heninareo kory a fa miteny rereto ahako. Dia anona fotsiny ry zareo a, abonnez-vous a raha ohatra ny hoe mba tianareo zavatra ohatra ny hoe atao a, fa ezaky ny hamoaka vidéo a manoro anareo zavatra ohatra izao zany. Dia mety misy vidéo manana ihany koa indray fa tsy voatery manao ohatr'izao foana, fa mety misy ilaivanareo an'izao ohatra ny hoe hanomana fety nareo na anona. Bon, ty angamba sisa ny asoriko ty vodin'ilay kiraro ty a, mbola tsy vita any, ty tsy dia mila précision be loatra. CTRL Z. Dia bon, miala tsiny aminareo ry zareo a, fa zao angamba no version ajanoko amin'ity a, fa mbola afaka manao précis kokoa nareo a, fa tsy mbola tsara io a, mbola lavitra ny tsara io a, fa lany mandany fotoana be ilay manao an'ilay izy a. Dia nefa tiako fantatrareo fotsiny zany essentiel a, fampiasana gaomany amin'ity a, ny calque dia manao an'ilay détour amin'ny alalan'ny lasso. Lasso moa zany a c'est ito, dia tsy azoko tsara fotsiny moa zany a, raha mako atao vetivety any a, calque nouveau calque vierge, dia calque. Dia non ty calque ty a, tiako ohatrany hoe ho fotsifotsy daholo zany a le fond ty a. Dia calque 3 zao ny anarany a, dia copie kely ty a, dia coloriavako amin'izay le calque ty zany. Zay ny tanjoko tamin'iny a, dia le amin'ilay calque teo a, raha tsy ataontsika visible ty a, dia ohatrany hoe misy fotsifotsy zany ty dia ratsy be. Dia zay nanaovako an'ity calque 3 ty, ny remplissavako zany a, le tsy ampy. Dia rehefa mifenoky le calque 3 a, dia lasa ohatrany hoe ohatr'izao zany ny fandehan'ilay sary. Dia bon, asiantsika ohatrany hoe texte kely fotsiny hoe tsy maninona zany a, ataontsika maitsomaitso ohatra, ataontsika hoe Bob l'éponge. L'éponge. Ataontsika ok a.
dia hitanareo le texte le calque 4 aty ambany dia le lecture avy any ambony, donc mila ampiakarina any ambony le soratra vao hita. Dia ohatra mampiomehy be le soratra fa atao ajanona amin'iny ihany fa atao gras italika dia ngeza be izay hita tsara. Io zany kalovany amin'ny calque 2 indray miasa calque 4 bob l'éponge. Dia ity zavatra ity mbola tsy natoroko anareo fa rehefa mamoaka anazy io sary amin'izay dia mikitika eo amin'ny fichier dia enregistrer sous. Dia amin'ny enregistrer sous manko ao amin'ny bureau dia ity pif ity avadikareo izay format tianareo fa ny conseiller-ko anareo dia ataovy .png dia avoakantsika image bob 2 hono ny anarany dia enregistreko dia oui ok dia jerentsika amin'izay izy zany reto. Io zany no valin'le asa nataontsika hatramin'ny voalohany iny dia angeny mbo nafinaritra anareo indray ity tuto momba ny resaka contour ity somary resaka zavatra global be dia be tsika fa angeny mbo azonareo ny essentiel amin'le tuto. Dia misaotra anareo nanaraka hatramin'ny farany abonnez-vous dia ny formation manaraka indray zany izay tsy ho ela. Misaotra ary.